Bula zay lafin fana piasana izay atrany afalina no netin'ireo mpianatra manana fahasimbanana etsy amin'ny akany Orchidée Blanche an'Androibe nanamarika ny faran'ny taona sy ny fetin'ny krismasy sy nanamarika ihany koa ny andro iraisam-pirenenana natokana hiarovana ny zon'ny olona manana fahasimbanana ara-tsaina androany 20 desambra ny fanandrify indrindra tamin'ny famaranana ny fankalazana fa 50 taona ny Orchidée Blanche ity etsika androany ity fanadidiana iarahantsika amin'ny Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotoason. Nanamarika ny fetin'ny Noely izay mifanindran-dalana amin'ny famaranana ny 50 taona ny jorony androany ny mpianatry ny akany Orchidée Blanche izy ireo izay manabe ankizy manana fahasembanana ara-tsaina. Androany ihany koa no anamariana ny andro iraisam-pirenena ho fiarovana ny ankizy manana fahasembanana ara-tsaina. Famaranana ny fankalazana ny 50 taona ny akany dia izy io moa izany mifandrindratsara amin'ny 20 desambra izay nanambarana ny zohan'ny sembana ara-tsaina dia eo koa misy ny fiaraha-misakafo na ny AKP moa izany. Ny ankizy eto a misy 10 eo folo amby zato dia ny aktivite ataony any moa izany a dia misy ny aktivite parascolaire ohatra hoe piscine, danse, psychomotricité, musique dia ny aktivite matetika moa izany ny aktivite andavanandro izany hoe quotidienne dia ao ny hoe autonomie quotidienne manao peinture zareo, manao gymnastika. Afaliana no niseho teny amin'ny endrika ireto ankizy ireto androany niara-ny korana nizara kilalao sy fanomezana maro isan-karazany. Ho an'ny kanto dia ny anana kilalao ny tena tiany amin'izao fety izao ary nambarany fa tombony ho azy ny mianatra ato amin'ny akany Orchidée Blanche satria manana namana maro izy ato ary mahafinaritra ihany koa ny mpanabe. Efa lehibe ato a dia teto miasa matsatafo, manao paty, manao vary, manao petabe. Izay no teto. Petajoany a fety 50 taona aty amin'ny antany amin'ny Orchidée de Blanche. De manao dansa, manao musita. Manatalenta ireo ankizy ary mila tosika sy aprosiana ary torona ihany koa izy ireo eo amin'izay aktivite izay ataony izy ireo.